Zavatra folo tokony ho fantatro amin'ny andron'ny fahatanorako. Voalohany, mihelina ny fahatanorako, mandalo izao fiainana izao sy ny filany, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Jaona voalohany toko faharoa andininy fahafito ambin'ny folo. Faharoa, ny Baiboly no boky tsara indrindra afaka manoro lalana ahy amin'ny alehako sy ny ataoko rehetra. Fahatelo, noho izany tokony hankatò ny Tenin'Andriamanitra voarakitra ao aho raha te hahita fiainana. Fahefatra, Jesosy no Mpamonjy, Sakaiza tsara indrindra, miara-dalana Aminy isan'andro aho, manome hery ahy amin'ny ataoko sy ny alehako rehetra Izy ary miaro ahy amin'ny fakam-panahy. Fahadimy, aoka hisy antony ny fahavelomako, hanana zava-kendrena maharitra sy sarobidy eo amin'ny fiainako. Fahenina, mitaky faharetana, fiezahana, fatokiana hatramin'ny farany izay atao. Fahafito, alaviro ny fahakiviana, famoizam-po, aza variana mijery olona, jereo Jesosy Tompon'ny finoanao, Hebreo toko faharoa ambin'ny folo andininy faharoa. Fahavalo, aza manao anao ho hendry, aza ny ratsy no alain-tahaka fa ny tsara, indrindra eo amin'ny fitondran-tena. Fahasivy, aoka ho feno fitiavana lalandava. Fahafolo farany, aoka ho zatra amin'ny fietrena mandrakariva, fa izay manandra-tena no aetry, fa izay manetry tena no asandratra. Lioka toko fahavalo ambin'ny folo, andininy fahaefatra ambin'ny folo. Amen.